Mampitsikitsiky, mahatsara bika, izay no azo lazana azy ary isan'ny ankafizin'ny renim-pianakaviana maro amin'izao fotoana izao ny Zumba ary anisan'ny fitaizam-batana mety dia mety tokoa ho an'ireo renim-pianakaviana. Izay no atolotra anao amin'ity hariva ity. Fahombiazana tanteraka ny andro voalohany ho an'ny Body Center etsy Antanimena tamin'ny fahatongavan'ireo vehivavy mpankafy ny fanatanjahantena Zumba. Mampitsikitsiky, mahasalama ary mitaiza vatana ny Zumba sady mora ihany koa ny mandray azy ka maro ireo renim-pianakaviana no voasarika. Tapaka efitrano aminay izany dia sady mitana forme. Efa kely aho fa mitana forme sady mihena ny kiboko. Zakan'ny toe-batanao tsara ve ny manao an'ilay izy tsy misy atahorana? Zakako, zakako. Inona izao no tena mahafinaritra anao amin'ilay zumba? Manana azy be, dia full be, sady mandihy tsara. Tsy matahotra izany ianao manao an'ilay izy? Ah, tsy matahotra. Tapa-kevitra hilalao an'iny za dia za ngeza be dia te hihena aho. Mety amin'ny toe-batanao tsara ve nefa ilay izy tsy matahotra? Mety ka, tsy matahotra. Inona no tena hitanao hoe mampiavaka an'ilay zumba amin'ny atao hoe fanatanjahantena hafa ohatran'ny hoe fitness sy ny aerobic? Fahaizana mandihy, mahafinaritra, amiko koa ilay izy ohatran'ny fialamboly. Maro ny tombontsoa azo avy amin'ny fanaovana ny Zumba ity ary tsy natokana ho an'ny vehivavy ihany fa dia afaka mankafy tsara ihany koa ny lehilahy. Nahafinaritra be ny andro voalohany, tafita ny antso, tafita ny hafatra, namaly ny antso daholo ny olona rehetra. Manao ahoana ny fahitanao an'ireo tonga mandray anjara amin'ny Zumba? Zakan'ny zareo tsara ve ilay izy? Tsy misy ny olana? Zaka tsara tsy misy ny olana hatreto fa mavitribitrika daholo ny olona izay tonga hanao zumba. Aza teo dia fanatanjahantena anankiray tsy mifidy fa mety amin'ny olona rehetra ny zumba. Koa raha mety aminareo dia tongava manao zumba aty amin'ny Beauté Center Antanimena. Intelo isan-kerinandro eo no ampy sy feno tsara ny fanazarantena ho an'ny olona izay mankafy ity zumba ity. Tsy voatery ho ny manahy tena ihany no milalao azy fa ilain'ny olona mitazona bika manendrika ihany koa. Izay ary tompokolahy sy tompokovavy ny fandaharantsika amin'ity hariva ity ka dia mametraka ny mandra-pihaona amin'ny herinandro toy izao indray. Veloma tompoko.